Falmarabantsika rehetra manaraka ny fandarana tolotra sy tsinaty eto amin'ny televiziona malagasy amin'ny ity anio ity asaina mpitiavana be sika rehetra anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Anio isika dia iresaka mahakasika ny toe-karena manodidina ny tontolon'ny arena ankibon'ny tany. Asa raha fantatrao fa misy karazany efatra ny vato sarobidy dia ny diamant, ny émeraude, ny safira ary ny rubis izany. Ary ny telo amin'ireo vato sarobidy ireo dia ananantsika eto Madagasikara avokoa. Raha tsy resaka afa-tsy ny safira ohatra isika dia ny 700 isanjato ny safira izay miodikodina manerana izao tontolo izao dia avy eto Madagasikara avokoa. Itenenana amintsika izany fa tena hoe tany manan-karena ity nositsika Madagasikara ity. Ka nio atao anatin'ny fandarana tolotra sy tinady dia iresaka mahakasika ny sehampiariana manodidina ny tontolo ny fanefena vatosoa sy ny fanefena vato sarobidy isika satria asa tena miroborobo be manerana izao tontolo izao sy eto Madagasikara ity asa ity ary sehatra tena mbola malalaka afaka andrarana. Ka ho anao ary izay manontany hoe inona zao no business na ny asa tena mandeha, asa tena azahoam-bola dia ity fanefena vatosoa sy fanefena vato sarobidy ity no entina eo anao ato anatin'ny tolotra sy tinady androany araha hatramin'ny farany ary ny fanadihadiana. Mpandraraha amin'ny fanefena vatosoa idina. Efa taona izao no nanaovany ity asa ity. Efa mitantana ny orinasany izy amin'izao fotoana izao ary manana tsena amina grande surface iray eto Andrenivohitra ihany koa. Natongana niofana zany hoe hianatra le resaka vato dia ohatrany hoe par hasard ihany satria avy nisy asa nataoko tany velany dia sendra nanatsika salon ana vato ahako dia teo zany no nifanena tamina namana dia ireo namana ireo nangataka anao hoe mba hampivy zay ozy izy hivarotra dia tsisy traikefa tamin'ny vato mihitsy moa zany za tamin'izany fotoana zany dia nanampy ary zareo ako nandritra ny herinandro zany nivarotra vato dia teo zany no tena hoe nahita an'ilay vato avy eto Madagasikara, nahita an'ilay vato izay avy eto dia nitravaillena dia namidin'ireo vahiny ireo dia nahita ny tsara tarehany ahako dia teo zany ihany nanapa-kevitra hoe vita ilay salon ana herinandro zany hoe andeha hianatra an'io ahako. Miara-miasa amin'ny orinasa amerikanina iray ny orinasany Dina. Noho izany miezaka hatrany izy manatsara ny asa sy manaraka ny fivoarana. Dia io orinasa io zany manome mitsandraka vato manan-karena ara-dalàna izy eto Madagasikara dia manome ampahana production anay izay tahenay suivant les standards zareo. Dia izay zany izao mifatoka amin'ny lapidaire fotsiny le vato mero zareo zany tahenay fotsiny arak'izay ilay tiavany anazy, arak'izay commande avy any ivelany. Ny asanay zany mijanona eo amin'ny any io nefa be asa ao anatin'izay tena hoe betsaka asa ao anatin'izay. Ny lalana ny diavina zao efa misimisy raha hoe amin'ny datin'ny androany moa zany tena hoe mbola manatsara foana satria le sehatra le fitahina vato rehefa tena hoe tafiditra ao anatiny dia mivoatra be le izy. Fa maninona moa izy nivoatra eo amin'ilay resaka machine, eo amin'ilay resaka teknisité ohatra ny zavatra rehetra ihany. Fa rehefa tena miditra lalina ao anatiny tena isany hoe matsara tarehan'ny vato dia ny any amin'ilay proportion dia any amin'ny resaka polissage. Dia io moa zany ny américaine, ny russienne, ny sinoa, ny européenne samy manana ny fomba fitahiny anazy nefa tonga amin'ny tanjona iray ihany. Dia eo zany ianao tsy maintsy ohatrany hoe misokatra ny sainao amin'ilay fomba fitahena an'ilay vato. Raha hoe ohatra nahy manokana hiatrika an'ireo fifanakalozana amin'ireo client any ivelany dia rehefa miteny izy hoe nenay ny tiana ohatran'izao ny fanaovana anazy dia mila misokatra ny sainao zany manandrana an'ilay izy. Zay zany misy an'andro any dia raha hoe amaly ny teninao ny fanontanianao dia hoe androany zany efa mivoatra be zay nefa tena mbola tsy hoe tonga amin'ilay hoe tokony izy.
Nisy fivoarana be ny sehatra ny fanefena vato sarobidy sy ny vato soa teto Madagasikara tao anatin'ny 15 taona izao. Miavaka ihany koa moa ny malagasy amin'ny akingana amin'ity sehatra ity. Ny tena mampalahelo aloha tamin'ilay zavonitra tsika zany mbola le teo amin'ilay ady gasy tamin'ny voalohany, mbola le fomba ancien hitahinana azy miaraka amin'ny tahony kely bâtonnet de colline amin'ny sira ihany de tena hoe izay fahaizan'ilay lapidaire no tsakefan'ilay lapidaire ny hitahinan'ilay vato. Zay zao no nampalaza an'i Madagasikara nisy tamin'ny fotoana azy nefa ireo vato koa zany taloha tamin'ny ahondrana de mbola retravailleny les clients any ivelany zay vao apetany amina bijou ohatra. Fa amin'izao zany ny vatotsikany tena hoe taillé arak'izay ilaivan'ilay client anazy arak'izay tena izy, hoe dans les bonnes proportions, polissage ao tsara, ny facette misy jonction tsara sy ny sisa de iny no tonga de afaka ampiasain'ilay client any ivelany. Zay zany zao ny Madagasikara ny tanjona. Zay ny tena hoe tanjona. Isan'ny mampalaza ny Madagasikara koa eo amin'ilay main d'œuvre. Tsika gasy zany mahay zavatra ary mora mandray. Tena ohatrany hoe kinga fiasana izy de vetivety izy de tonga amin'ny tanjona. Zay koa isan'ny mampalaza ny Madagasikara zany. Io zany ny hoavin'ity tontolo ity zany tena miakina amin'ny fanjakana ihany, amin'ny politique générale ny mine ihany. Raha ohatra moa zany misy accompagnement zay efa nisy teo fa hoe amafisina kokoa izy tondrana ny mpandrara zay eto an-toerana zany zay aprisika anazy hiasan'ilay vato zay vao ahondrana de tena tsara be le izy satria amin'izay fotoana zay moa le arak'ilay resakitsika teo hoe ny valeur ajoutée zany ny mijanona eto. Vato efa vita zay ho ampiasain'ny mpanjifa farany any ivelany sisa no ahondrana de le vidin'izay asa zay sy ny valeur supplémentaire, valeur ajoutée an'ilay zany mijanona eto Madagasikara. Ny avenir zany tena hoe tokony ho tsara be fa arakaraka ny fanjakana ihany ny politique générale momba ny vato ihany. Firenena anankiray any Thaïlande ny vola azo avy amin'ny resaka vatosoa no amatsina ny fanjakana amin'ny fotodrafitrasa rehetra taony. Tokony ohatran'izay ary zay moa efa hatramin'ireo laborandasy rehetra sy fivoriana atrehana miaraka amin'ny fanjakana dia mametraka foana hoe tokony apetraka ny rafitra matotra ametrahana ny asa momba amin'ny vato ity mba hisiany ny utazan'ny malagasy rehetra ny vokatsoa amin'ny taniny. Miankina amin'ny ministera hoy ny mpandraharaha ny hoavin'ity sehatra ny fanefena vatosoa sy ny vato sarobidy ity. Efa manana politika mazava raha teo ny fanjakana ho amin'izany. Ny tanjona mantsy ao anatin'ny politika ankapobeny fanjakana dia ny ampihenana ny fanondanana avy hatrany ny vatosoa sy ny vato sarobidy ho ahondrana avy hatrany mankany amin'ny tsena iraisam-pirenena zany fa ny paikady atao kosa dia ny ametrahana ny vidiny bebe kokoa nanasiny hoe valeur ajoutée amin'ny alalan'ny fanodinana sy ny atao hoe fanefena ngamba amin'ireny vato reny mba hanana endrika tsara ary zava-dehibe ny nambaranao atao raha matoa flankezi-pitantanana mahakasika ny hoe ametrahantsika ny labelina Madagasikara any amin'ny tsena iraisam-pirenena no ireo karazam-bato sarobidy sy vatosoa zay ananany ity firenena ity. Vanim-potoana tsy maintsy andraisantsika ny hafanganam-pandeha mafimafy kokoa izao eo anoloan'ny vina sy ny velorano izay tamperahana eto anivon'ity firenena ity mahakasika ny sehatry ny ariana-kibon'ny tany sy ny loharano-karena stratéjika. Noho izany dia tsy maintsy mitsinjo lavitra isika ary mila miomana sy mandeha aingana ao anatin'izany. Ny quartz sy ny cristal de roche no vato mora indrindra ary ny diamant kosa no lafo indrindra. Iny ngamba sarotra be ny teny fa ataoko hoe mety hoe misy eo amin'ny 2,000 ariary eo ngamba ny mora indrindra. Ny lafo indrindra indray efa taillé, oui. De ny lafo indrindra indray de mety mahatratra any amin'ny dizaine de millions de FMG annuel. Oui, le carat mety mihoatra ary arakaraka.
ny vato mora indrindra kamany a eny io moa tsy dia misy hoe arakaraka ny qualitéany mantsy izy io fa raha ohatra ka hoe tsotsoriko izay valim-panotaninao izay a dia ataoko hoe ny kategorian'ny quartz reny zany a reny no mora ohatra ny cristal de roche reny zany satria reny ahitana be da be. Ny vato lafo vidy indray a indrindra dia ny diamant. Ny vato zany a rehefa mbola tsy voahodina le mbola le izy natoraly iny a dia lanjaina amin'ny balance ka poids en gramme na en kilo zany a no ilazana na mesure ampiasaina zany. Fa rehefa une fois indray izy zany hoe vita transformation na hoe taillé dia lasa en carat indray a no andanjana anazy. Zany hoe rehefa hivarotra pierre taillé zany ianao dia matetika ny unité ampiasaina dia en carat. Ny vato zany a matetika satria mety misy vato kely madinika zany ohatra hoe 1 gramme na 2 grammes izy le izy le mbola le tsy voatefy le natoraly iny. Rehefa vita tefy nefa izy dia mety lasa 0,1 gramme zany izy. Sarotra be nefa rehefa hivarotra ianao ka hivarotra hoe 0,5 gramme io na ohatran'izay fa lanjaina en carat izy ny en carat moa sisitsika dia 0,2 gramme dia amin'izay izy zany au lieu de hoe unité gramme resana dia mba carat dia mba tsara zany amin'ny sofina ary unité fampiasa internationalement io carat io. Tsika zany anisan'ny nosy anankiray ohatrany hoe azo lazaina hoe ny angaran'Andriamanitra satria ohatra fotsiny zao lazaiko anao hoe ny pierre précieuse zany dia anakefatra izy ny rubis, saphir, émeraude ary ny diamant. Ny anankitelo amin'ireo zany efa hita eto amintsika daholo. Ny lapidairerie na ny fanefena vatosoa sy ny vato sarobidy izay noresantsika teo izay fa misy ihany koa amin'ity sehatra ity ny antsoina hoe gémologie. Fa rehefa avy eo amin'izay tsika miteny hoe gémologie karazana science kely io, science de l'art. Ny ataonao amin'ilay gémologie dia mianatra ny hoe ahoana ny foronany ity, inona ny anarany ary ahoana ny fampiasa azy any amin'ny tsena. Zany hoe manomboka any amin'ny foronany mandalo amin'ny famantarana anazy hoe inona le vato no makany amin'ny fanodonana azy any amin'ny lapidairerie dia tonga any amin'ny fanamboarana bijou zay vao tonga any amintsika mpanjifa dia fanaovana an'izay fianarana an'izay lalana rehetrarehetra zay ny atao hoe gémologie. Anisan'ny dingana tena lalova amin'ny vato zao ohatra ny ataontsika hoe traitement. Misy hoe tsy maintsy chauffena aloha le vato mba ho tsara izy. Tanjona zany mitady an'ilay hoe atonga l'isogème mila zavatra tsara, mateza, miavaka, tian'ny olona dia chauffenao le izy dia mahazo an'ilay loko tsara ianao mazava tsara le vato dia tonga amin'ilay gemme izy. Madagasikara ihany no manana ny sekoly manofana lapidaire sy gémologue aty amin'ny ranomasimbe indiana. Zato mahery zao ny gémologue efa nivoaka teto amintsika. Zay moa no tena rarina indrindra zany mamorina asa ho anazy ilay mpianatra. Maro efa nanangana ny orinasany tafita ary ny anisan'ny gémologue naiko io zao nianatra tato raha vahiny indray dia lasa miasa amin'ny laboratoire any ivelany, miasa amin'ny laboratoire any. Misy ary ireo hoe alefan'ny association géologue avy any amin'ny fireneny dia alefa mianatra ny gémologie aty Madagasikara satria eto Madagasikara ihany no centre eken'ny Londres miara-miasa amin'ny Londres zany mampianatra an'ilay gémologie miaraka amin'ny Londres ty amin'ny continent africain sy ny ranomasimbe indien, continent océan indien. Exemple zao nisy avy amin'ny Malawi association na géologue avy any no nandefa an'ilay izy boky sany fanjakany any zany aty izy mianatra manao an'ilay gémologie. Fahiny zany tena betsaka tonga. Tafiditra ao anatin'ny gémologie ihany koa moa ny famantarana ny mombamomba ny vatosoa sy ny vato sarobidy iray ary ny fanomezana anarana azy.
efa misy moa ny vato izay teto Madagasikara no nahitana azy voalohany. Zay aloha zany zao ndrisy kely mampalahelo na dia teto amintsika ihany aga no hita le vato dia lasa anarany fa zany no mitondra an'le izy. Inona ny antony? Ohatra vao tao an-tokotany zao tsika nazavany hoe Laurenton Masita, avy amin'ny hoe Laurenton many anaran'le olona nahitana izy, mpianatra tato aminay io fa lasa izy nanao exploration tany ambadika tany dia nahita an'le vato dia nampitondray ny anarany vao découvert tamin'ny 2019 teo zay vato zay Laurenton Masita. Madagasikara ihany no ahitana an'izay. Misy koa ny Grand Didierite, efa ela kosa ny hitany Grand Didierite, fa mena ho anaram-boninahitra ilay atao hoe mpikarakoa frantsay Grand Didier ilay vato, na dia teto Madagasikara aga ny hita dia lasa hoe Grand Didierite ny anarana. Be dia be ny antony amin'izany. Ray aloha hoe rehefa misy vato vaovao mantsy tsy maintsy hamarinina eo anivon'ny hoe scientifique eran-tany hoe tena vato mbola tsy hita tokoatran'io, ahafantarana an'izay misy an'ireo caractéristique fantarina, propriété chimique-ny composition chimique-ny sy ny sisa be dia be ao. Dia mampalahelo aloha tsika mbola tsy manana an'ilay fitaovana ahafahana mamantatra an'izay dia saika mahazo vahana kokoa zany ireo mpikarakoa avy any ivelany. Mivara manana fitaovantsika dia vitantsika zany ka. Vato sarobidy zany efa précieuse izy dia efa sarobidy daholo. Nefany ao anatin'izay vato sarobidy zay misy ny vato sarobidy akoatran'ny précieuse lazainy nefa nametraka azy taloha ny bisa firemérode dia moa. Ohatra fotsiny zao lazaiko anao ny Grand Didierite. Dia io zany anisantsika rery manana azy eran'izao tontolo zao, dia zany hoe raha vao miteny hoe Grand Didierite dia Madagasikara zay ary anisany mampiavaka antsika zay amin'ny vato eran'izao tontolo zao. Tsy ny Grand Didierite ihany fa mbola misy maro tamin'ny efa taona lasa zao anisan'le hoe Pezotahita. Any hoe zavatra mampalahelo zany ary zay ny zavatra mbola tokony andraisan'ny fanjakana fipetra-kely amin'ireo zavatra découverte hita eto Madagasikara zany mba tokony hitondra ny anarana malagasy le izy fa tsy anaran'ny vahiny mahita sy mividy azy mametraka azy amin'ny tsaina iraisam-pirenena. Asa raha fantatrao fa misy ihany koa ny atao hoe lithothérapie. Izany hoe io vato amin'ny firavaka io dia miara-miaina aminao. Be dia be mihitsy ny olona amin'izao rehefa manomboka hoe malaza io eto toerana eto Madagasikara le antsoina hoe lithothérapie. Fa izy io moa tsy tena hoe spécialité anay loatra satria spécialiste hafa mihitsy zany antsoina hoe lithothérapeute manao an'izy io. Zany hoe misy zany vato manambina arakaraka ny signe astrologique an'ny olona. Ohatra hoe zao hoe niteraka mois de mars hony haika marina. Ohatra fotsiny zay fa zay moa zany tsy tena spécialité fa zay mbo fantatra. Ny tontolon'ny vato zany dia zavaboary tsara indrindra napetraka Andriamanitra ho an'ny zanak'olombelona. Dia anjarantsika no mioty sy miravaka an'izay zavatra. Raha ny andohan'ny tantaran'ny vato dia fanomezana ho atolotra ho an'ny atolotry ny lehilahy ho an'ny vehivavy no ny andohany tany voalohany. Aty aoriana moa izy efa niova arakaraka ny fivoaran'ny zanak'olombelona sy ny tontolo mondialisation moa filaza azy amin'izao fotoana. Dia any ivelany zao zany efa misy ny manampahaizana vahiny manao étude momba ny fitsaboana amin'ny alalan'ny vato. Zany hoe ny tena marina koa amin'ny teny frantsay zany resaka lithothérapie. Dia misy ny malagasy moa efa ohatranay moa zany dia efa mahafantatra satria io foana ny ainana andavanandro. Ny zavatra fantatra moa momba an'izay lithothérapie zay dia misy atao hoe feldspate na orthose zay vitsivitsy any eran'izao tontolo zao no manana azy ary anisany manantsika malagasy no ahafantaranay azy ary mbola tsy nahafantatra zay momba ny lithothérapie dia efa hita fa misy
effet secondaire ho an'ny vehivavy zany izy io raha ohatra ny vehivavy zany a mitondra an'izy io dia matetika ny vehivavy mitondra azy tsy miteraka foana zany hoe misy énergie men'le vato zany a amin'ny hoditry ny olombelona mahatonga azy tsy ahazo anaka an'izay foana ary io nefa misoratra amin'ireo association ana lithothérapie any velany efa voapreuve voamarina ara scientifique sy physique. Sehatra tena mbola malalaka ny sehatra ny fanefena vatosoa ary asa tena mahavelona. Tena mbola malalaka be mihitsiny, tena mbola malalaka be mihitsiny. Zavatra miseho fotsiny amin'izao raha vato tahena eto zany raha mijeran'ny fahaizany gasy ny karama mbola leo lavitra mitahena azy eto toy izay mitahena azy any ivelany. Ny any ivelany zany ny taux horaire efa misy mahatratra $40 par heure ny mitahy vato, nefa eto amintsika zany mbola latsaka be sady kinga kokoa le ankizy sasany. Dia ireo vahiny rehetrarehetra ny ivelany zany izay miserasera ny vato satriny aza ampanao le taillage-n'ireo vato eto Madagasikara raha manana an'le fahaizantsika raha manana an'le rafitra ara-panjakana anaovana an'le izy aleon'ny zareo lavitra mampitahy anazy eto izay mampitahy anazy any amin'izareo zany tena lafo ny vidin'le vato tsy toko foroana miaraka amin'le vidin'le asa tanana. Tena mbola malalaka be mihitsy zany izy eto Madagasikara. Na ireo tanora aza moa dia betsaka ny misafidy ny isehatra amin'ity asa fanefena vatosoa ity. Za passionné be resaka mini eto Madagasikara. Fantatro hoe riche be Madagasikara dia oza hoe tsara kokoa. Raha mba mahafantatra zany hoe inona ny zavatra narenakibon'ny tany afaka Madagasikara, inona ny potentielany dia manahoana sahoana ny afana atao hoe migerer sy mijery afana miditra anatin'ilay tontolo. Dia za moa zany voatan'ny tanora eritreriny dia fa miditra tsikelikely anatin'ilay izy mba curieux mijery. Eny ny tanjona ve moa tsy hoe mokatra tsy hainao hoe bijouterie na ohatran'izany fa m'initier aloha dia maka ilay formation dia hita eo ny fitizan'ny projet rehefa avy eo fa manana izay tanjona lehibe izay ahafahana velatra kokoa anatin'ilay sehatra. Sady le izy koa mahaliana anahy ilay resaka vato hoe mba za zany tia micréer zavatra sy ny ohatr'izany. Ilay izy zany sehatra zany ohatra mbola tsy dia be mpanao eto Madagasikara sady mbola hitadiavana azy. Ny tanjoko izao hoe nangana bijouterie ho anahy mihitsy dia za ihany micréer an'ilay izy, micréer an'ilay bijou. Efa faniriana hatramin'ny mbola kely ve ilay izy sa vao izao? Efa hatramin'izay ihany tia manamboatra zavatra fa izao koa hoe mety hoe mahaliana hoe resaka hoe manao bijou ohatr'izany. Tahaka ny sehatra maro eto Madagasikara dia ambaran'ireo mpandraharaha fa mbola mijanona olana goavana ho an'ity sehatra ity ny tsy fandriam-pahalemana. Ny olana moa zany zao ngamba ny resaka hoe le any amin'le sécurité aloha no tena olana iainantsika amin'ny ao anatin'ny rehetrarehetra zay le resaka sécurité manodidididina ny vato amin'izy le hoe arena sarobidy. Eo zany le izy eo amin'ny fitandremana zany tsy maintsy misy foana. Dia eo koa zany ao anatin'le procédure eo amin'le procédure na exportation na les procédures amsana ny resaka vato. Eo zany nisy an'izao moa zany nisy taonandro nisy an'le guichet unique tsy mbola mitohy foana izy hatramin'izao. Dia eo zany misy fanavaozana zany misy fiarahamiasa miaraka amin'ny ministère ohatrany hoe hanatsaraina sy hanafoezana an'le fotoana an'le délai na exportation moa zany raha miteny vahiny izy hanafoezana anazy. Fa marina fa teo aloha tekely teo zao nisy amin'le resaka confinement ity des renouvellements na procédure somary sarotsarotra fa ataoko fa miverina amin'ny laoniny io atsoatsy.
dia izay ny mahakasika iny fanadihadiana momba ny tontolo ny fanefena vatosoa sy ny vato sarobidiny hinonay fa nahalalantsika zavatra maro ny fanadihadiana tato anatin'ny tolotra sy tinady tamin'ity androany ity dia izay ihany koa namaranantsika ny fandaharana mame fotoana ho amin'ny herina no itoy izao indray zanam-pandaharana sy fanadihadiana mahaliana hafa indray no entinay ho anareo hatrany mandrapio anato